feel? How does it feel, baby, to be on the road? No direction home, like a complete unknown, just like a rolling stone. That was a song from Bob Dylan. Verina kely amin'ilay resaka teo a. Zany hoe tsy miverina zany fa no teboko anankiray hafa indray. Ny zavatra tena tiako fantatritsika malagasy manko, satria zahako olona mandehandeha ny Europa sy izao tontolo izao ahako ary manana expérience lehibe amin'ny hoe faneraserana amin'ny olona eran'izao tontolo izao. Ny zavatra tena ny tenako manokana zany de afaka miteny ako miteny gasy I can speak English as well. Ich spreche Deutsch auch. Afaka miteny espagnol. Eu hablo también español, pero ahora yo quiero solo hablar alemán y francés y inglés. Okay. Ny zavatra saky zany hoe tsy mizesika akory fa ohatran'ny hoe manao point kely fotsiny hoe zany ny lalan-javatra tokony alehantsika. Excuse me, can I ask you a question? Okay. You told me you can speak English, you can speak Malagasy, Okay. Dutch and Espanol. Okay. Don't you know how to speak French or? French. Tsy mahay teny fotsikibo. Zany hoe teny frantsay any misy hitako misy anona zay hitako hoe na perroquet raha mahay miteny frantsay. Zao ny tena anton'le zavatra. Reto frantsay reto, izy reto rehefa hitako ohatra hoe any Angleterre izy na any Suède izy de milaza aminareo fa zany zavatra tokony fantatry ny gasy rehetra fa ohatrany akoho voakapoka tsy samihetsika tsy satria nahoana satria tsy manana ninina tsy manana culture tsy manana ninina azo aseho amin'ny olona hafa tsy afaka miteny nininy ihany satria miteny frantsay tsisy izy sady efa arrogant izy no mbola olona tsy zany hoe tsy important mihitsy ny frantsay eran'izao tontolo izao zany. Amin'ny gasy any izy ny tena important sy ny afrikanina satria tsika vao zanak'ery zareo. Misy zavatra matezitra anankely anankiray satria rehefa miteny amin'ny olona hoe na aiza io hoe avy any Madagasikara ako de na olona tsy mahay miteny frantsay zao re tonga de miteny frantsay amiko ohatra hoe anglisy izy de mifankahita amiko izy any Espagne de raha tenenyko izy avy any Madagasikara tonga de teny frantsay no teneniny amiko satria fantany Madagasikara fa voazanatany frantsay.